Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanmena, box 15 sy box 37. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny logité. 20 taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala azy manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Aza hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana amin'ny fiparihan'ny valanaretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Anao vaksiny a maimaim-pona, tsy antery ary an-tsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bemray, miara-mita no samy salama, miara-mita ny miady amin'ny coronavirus. Blossom White manolotra anao ny logité. Blossom White dia amin'ny vidiny roanjato sy arivo ariary. Ye! Misy iporeny madolo zay ale andrangà tanantsirabe tamaga majoenga mpampianatra betraikeva satrara dokotera professeur magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Uprime manolotra anao ny logité. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous présente logité. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Université SM, une des grandes universités à Madagascar. Université SM manolotra anao ny logité. Université SM, dignité, créativité, qualité. Madula Landava miaraka amin'ny l'art. Cool. L'art manolotra anao ny logité. Tiara manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Akafeliana no hitsidiana ny tokantranonao amin'izao fotoana izao takariva ny talata faharoa ny volana novambra araky amin'ny roapolo sy roa arivo. Avy hatrany dia ho aroso anao ireo lohatenim-baovao arahantsika amin'ity androany ity. Olona efatra tamin'ireo roapolo saika iondrana any Mayotte no namony ainy tao Anosy vokatry ny loza an-dranomasina. Manga fombiazana tanteraka ny roa andro nanaovana ny hetsika teny amin'ny plaza Ampeflo. Androany no nomena loka ireo mpifanina natao anatin'ireo fanentanana no karakaraina. Roa tapitrisa na 100 ny malagasy no mbola lasibatry ny aretina vokatry ny kaikitry ny moka na ny tazomoka raha ny tatitra nataony USAID. Vahiny marobe no hiaraka amin'ny momota ampifaly ny ankizy ny sabotsy izao ao Antsamanitra. Tranga teny Ambo Mahitsy, ankizy tratra nangalatra ary nentina ho atao famitorana teny anivon'ny Biraony Zandary, ireo nambara fa saika nangalarana raha ny fanazavany Zandary Mariam-pirenena. Ny akon'ny vaovaon'ny kolotsaina tahaka ny fahombiazan'ny hetsika manga izay notanterahana teny Ampeflo. Ankoatr'ireo ihany koa ireo vaovao trangam-piarahamonina, ny sosialy sy ny politika, ireo no atolotro sy araka aminao amin'ity androany ity anasananao tsy saraka aminay hatramin'ny farany ndao isika hiditra anatin'ny à la une. Any Nosy be dia olona roapolo saika hiazo any Mayotte trabona teny an-dranomasina. Ny mpitandro ny filaminana an-dranomasina no nanavitra azy ireo 80 kilometatra miala ny fahadranomasina Ambanja. Olona efatra no fantatra fa maty tao anatin'izay ary dia efa tamin'ny alatsinainy heriny no niala teto Madagasikara. Ity vedety kely ity saingy tojo olana ny motera izay 80 chevaux nampiasain'izy ireo. Niaran'ny salata amin'ny
fanavotana olona ny polisy tany Antoerana izay nahitana ny zandary ihany koa sy ny miaramila niaraka tamin'ny APMF. Zaza ny roa tamin'ireo namoy ny ainy ary efa nariana an-dranomasina izy ireo. Tsy hita ihany koa ny mpitondra ilay sambo kely izay namoy ny ainy. Ny razana faefatra kosa no tody soamantsara Taonosy be. Andeha hoarantsika ny fanampanazavana izay nentin'ny tompona ndraiky mpanjakana any Nosy be. Ny azonay lazaina moa zany mikasika izay eo amin'ny APMF dia fisaorana aloha zany natolotra ho an'ireo administration chargé ny surveillance frontière rehetra nanome tanana anay amin'ny natantsany lay mission izay récupération n'le olona vita an-dranomasina reo. Ny hafatra moa zany dia mampirisika hatrany zany ny fanarahan-dalàna eo amin'ny resaka fitaterana an-dranomasina. Zay moa zany dia araka ny tenen'ny monsieur le préfet teo ny fandehanan'ny lakoky mandeha makany ivelany zany hatreto dia mbola voarara ary voasazy araka ny lalàna. Ary dia efa fantatra fa nandray an-tanana ireo mpiondana tsy ara-dalàna ny tompona andraikitra any Antoerana nanentana ny mponina nefa izy ireo mba hialana amin'ny fiondrana tsy ara-dalàna hisorohana ny loza sy ny fadiolona tahaka izao ny tranga izao. Niteraka savorovory teny mahazo ny filazana fa nisy trangana alajaza omaly alatsinainy voalohan'ny volana novambra. Ny fandona ny fokon'olona sy ireo mpitandro ny filaminana rehefa niely ny feo fa misy fiara 4x4 iray nangalajaza teny Antoerana. Ny arivan'io no nanambarina teo anivon'ny zandarmaria pirenena fa nisy ankizy tratra nangalatra ary saika nentina ho atao famitorana teny anivon'ny biraon'ny zandarmaria pirenena ireo nisy nahita ireo. Tondra fanazavana ihany koa ny olona voakasika manoloana ny fahaverezan'ny entana tao aminy ka nitarika ny fisamborana ireto ankizy nambara fa saika nangalarina ireto. Andeha hoarantsika ny fanampanazavana entin'ny Tsioreny eo amin'ny rindran-tsary ny Rivinirina Tekaleo. Niteraka savorovory omaly sy ny zavan-tranga teny mahazo ka nisy nitorabato sy fandorana kodiarana nataon'ireo olona no nitsaony ely fa mpangalajaza ireto olona nitondra ireo ankizy tamin'ny fiara hitadiny namany. Rehefa nanao ny famitorana ny zandarmaria nanambara izy ireo fa ankizy tratra nangalatra ary nentina tamin'ny fiara 4x4 no hitan'ny olona dia nolazaina fa mpangalajaza. Manambara ireo olona voakasika fa nitondra ireo ankizy hitadiny namany teny mahazo fotsiny izy ireo. Zava-tsy omaly rehefa avy ny zaza le tovin'le sakoroka teny mahazo rehefa avy nandeha zany tratra le ankizy kely nangalatra dia hoentiny amiray aman-dreny fa eny mahazo no misy indray aman-dreny tonga teny mahazo amin'izay niaraka tamin'le tomobile le zanako dia mivoaka tao anaty tomobile indray le boakely dia hoe io fa mpangalajaza dia tsy tia lalantsony indray ny Facebook sy nama fa dia namoaka ny mpangalajaza anefa le zaza nangalatra fa zay mpangalajaza rehefa natao moa ny anketetra rehetra dia zandarma moa io manaty manao anketo io mahita le zaza efa ao atao amin'ny zandarma ato dia zay no zava-nisy teny misakoroka teny mahazo maly to. Inona natao lata ty? Nangalatra. Inona no tena sely angalarona isany? Akondro. Aza mandaika lava akondrokondro lany inona indroa laha makaty ve dia akondro no andeha angalarona laha? Le barika le finina na kalaina atao ambany eny barika finina. Imbetsaka saika nitsoky ilay ankizy tratra nangalatra ka izay no nahatonga azy ireo natao tao anaty malina hoy ny fanazavana. Tsy nanana heritreritra hitondra azy ireo eny amin'ny mpitandro ny filaminana izy ireo fa hitadiny iray aman-dreniny mba hananatra ilay ankizy hoy izy ireo. Handeha zahay tao trano tao dia efa saika nandeha nitsoka dia rehefa avy eo amin'izay dia nampidirina tao anaty tomobile tao indray eny an-dalana indray dia saika nandeha nitsoka dia tsy voatazo rehetra indray le banty fotrany le anankiray dia aleo idinaty ty mandrapatoky eny amin'ny ray aman-dreny mba hananaran'ray aman-dreny azy hoe reto ny zanakireo fa sao dia mba hanaro mba tsy hangalatra fantelony intsony fa zay tsy netretra hoe hitondra anazy any amin'ny ana fa hoe mba hijerindray aman-dreny. Hijerindray aman-dreny fotsiny zany hampilaza anazy hoe mba jereo reto ankizy reto fa dia efa tratreny roa tao an-trano tao fa tsy nanana heritreritra nareo entina ty amin'ny zandarma le zaza? Tsy mbola naneritreritra.
efa niaiky ny fahadisoana ny ankizy tratra nangalatra ka voatazona eny amin'ny zandarmaria Ambohimangakely amin'izao. Mbola tsy nanome vaovao kosa hatreto ireo zandary mpanao famotorana momba ity raharaha ity. Manao ahoana ny filaminana eny an-toerana mikasika ny alajaza izao? Tato ato dia nahazo vahana ny alajaza, mampametra-panontaniana ihany koa anefa ny fahafahan'ny sivily misolo vaika ny asany mpitandro ny filaminana amin'ny fanaovana famotorana. Mbola hitantaratra eo anivon'ny fiarahamonina malagasy ny herisetra izay mifototra amin'ny mala na ny mahavavy ny olona iray amin'izao fotoana no io indrindra dia isy ny fiara-mienta ny ministera telo samihafa miaraka amin'ireo mpiray ombinantoka amin'ny hofanafoanana izay VBG izay tanjona ary ny anafoanana tanteraka ny herisetra mifototra mala na ny mahavavy hatramin'ny taona 2024 araka ny fanazavana izay entiny Rina Niso rivony Rina Pekaleo. Dantsoroky ny rehetra no ahafahana manafoana tanteraka ny herisetra amin'ny mala sy mahavavy araka ny fanazavana. Tanjona amin'ny fiaraha-miasan'ny ministeran'ny fitsarana, ministeran'ny polina ary ny ministeran'ny filaminam-bahoaka miaraka amin'ny mpiara-miombinantoka aminy ny anafoana tanteraka izany amin'ny taona 2024. Oui, araka ny politikan'ny fanjakana zay Ramatoa miaraka Joel no miandraikitra an'izay dia hiezaka antsika eo amin'ny hatrany amin'ny 2030 mba ho zéro ny violence basée sur le genre. Hiezaka angamba antsika mba hiadina amin'izay herisetra izay dia izay eo anivon'ny ministèran'ny mponina dia mametraka ny CECJ, centre d'écoute et conseil juridique sy ny centre VBG ahafahana miaino raha sendra misy ny tranga mahakasika an'izay herisetra izay. Ny taona 2024 ihany koa, ny teo anivon'ny polisy-pirenena no efa nanohitra ny ady amin'ny herisetra mala sy ny mahavavy tamin'ny alalan'ny fananganana ny brigade féminine de proximité. Androany mody nisy ny fanolorana fampitaovana natokana no mafisan'izay ady amin'ny herisetra izay hatrany. Tombony goavana no azo amin'izao ny ministry ny filaminam-bahoaka satria ahafahana miroso amin'ny tsara kokoa no niezaka teo aloha indray. Misy an'izao fanampiana izao ahafahanay manaparitaka ny centre rehetrarehetra manerana Madagasikara zany satria Antananarivo manakara Fianarantsoa ary Toliary no mbola misy amin'izao dia isaorana ny nareo mpiara-miombinantoka partenaire merci beaucoup satria dia tena sehatra ray lehibe ahafahana mampiroborobo ny ady amin'io herisetra io ny fanampiana amin'izareo ary zay anatin'ny polisy-pirenena koa dia manitsika n'ilay objectif en 2030 zay voalaza teo. Efa manana rafitra manokana amin'izany izany ihany koa ny eo anivon'ny ministeran'ny fitsarana. Isaky ny fampanoavana manerana ny Madagasikara dia efa misy ny mpitsara manokana mandray an-tanana ny raharaha mahakasika ny ady amin'ny herisetra mala sy ny mahavavy raha ny fanazavana. Vaovao ny politika nametra-pialana tsy ho mpikambana eo anivon'ny antoko HVM intsony Irina Andriamandavi 7 lolon'ny Madagasikara teo aloha rehefa minisitra tamin'ny fitondran'ny era John Armampianina ankoatra ny na filoha-hevitra azy teo anivon'ny ity antoko ity fanambarana izay nataon'ny antoko era vaovaon'ny Madagasikara omaly ary namafisy ny Irina Andriamandavi 7 oravidy tao aorianan'izay ankoatra ny tsy mampikambana azy eo anivon'ny HVM intsony dia nisafidy ny ala ao anatin'ny fanoherana ihany koa ity mpanao politika ity raha ny fanazavana nanaiky izay fanapa-kevitra izay ny HVM ary nilaza ihany koa fa mandala hatrany ny demokrasia ho fanatsarana ny fanaovana politika mba ho fampandrosoana ny firenena sy ny tombotsoan'ny vahoaka malagasy. Andeha rahantsika ny tsara ho fantatra momba izay vaovao izay. Nekeny Brao National ny antoko HVM ny fametra-pialan'ny Irina Andriamandavi 7 tsy ho mpikambana intsony ao anatin'ny antoko ny 17 oktobra lasa teo. Omaly no nivoaka tao anatin'ny pejin'ny HVM ity fanambarana ity no io dia tsy amin'ny anaran'ny antoko ary tsy mamatotra velively ny HVM intsony ny fanahian-kevitra izay ataony sy mety mbola ho ataony hoy ny hery vaovao ny Madagasikara manaja ny safidin'ny mpikambana tsirairay ary mandalatra ny demokrasia ho fanatsarana ny fanaovana politika mba ho fampandrosoana ny firenena sy ny vahoaka malagasy ny HVM hoy ny fampahafantarana. Oravitsy taoriny io dia namafy ity fialan'ny tanteraka ao anatin'ny HVM ity Irina Andriamandavi 7 filoha-hevitry ny antoko teo aloha izay nisahana ny voamera ara-politika ihany koa. Hiala tsy ho mpanohitra ihany koa izy saingy nanambara fa hijanona omaly eo tena raha ny fanazavana tao anatina fandarana iray izay nataony omaly.
Ny raharaha fanagadrana ny Claudine Razay Mamonjy no isan'ny navohitra ny tao anatin'izany fa antony iray lehibe tsy nitoviany fomba fijery tamin'ny antoko nisy azy. Lolon'ny Madagasikara teo aloha ary efa nisahana ny andraikitra maha-minisitra nandritra ny fitondrana era-John Ramampianina Irina Andriamandavy 7 mialohan'izay dia nisongadina ihany koa izy tamin'ny fanohanana ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana tamin'ny andro nampatanjaka ny antoko Tim. Nitanterahana androany ny famaranana ireo fifaninana maromaro izay nitanterahana sy nandravana ny hetsika mongamonga natao teny amin'ny plaza Ampeflo nanomboka omaly isan'ny nanome voninahitra ny fotoana androany ary nitsidika ny hetsika ny masoivo ny Japon izay monina sy miasa eto Madagasikara fahombiazana hatrany ity hetsika mongamonga ity ary mampanantena zavabaovao sy loka goavana ho an'ireo izay handray ao anatin'ny andiany manaraka ny filoha tale generaly Dream In ary dia hoaratsika avy hatrany ny santionany tamin'izay hetsika izay. Anafana ny famaranana ny seo mongamonga kolotsaina japonais androany tetsy amin'ny plaza Ampeflo. Marobe hatrany ireo mpankafy tonga teny antoerana nianka tanteraka tao anatin'ny tontolon'ny kanto amin'izay kolotsaina japonais izay. Nazvahana kokoa ny rasin'ny mozika androany araka ny fanampanantenaina. Tsy nanadino teny fisaorana ho andro rehetra tonga nanontrona ny seho nandritry ny roa andro moa ny mpikarakara. Dia faly mankasitraka ary tena hoe mankasitraka be dia be mankasitraka feno ho an'ny olona rehetra namaly ny antsy nandritra n'izay roa andro izay teto amin'ny mangamanga round free na ny mangamanga andiany fahatelo teto amin'ny plaza Ampeflo izay nitranga tatao anatin'ny Salam Plaza sy teo ivelany teo. Ankasitrahana ihany koa ny filoha tare generaly Dream In sy ABC izay nanotrona sy teo ihany koa nanome fanomezana manokana ho an'ireo voalohany rehetra tamin'izay fifananana totosana tamin'ity mangamanga round free ity. Dia ankasitrahana ihany koa ny masivoan'ny Japon moa zany izay hoe tena antopisinyity mangamanga ity satria kolotsaina avy any Japon tany no niforonan'izany hoe manga anime izany ny sarimena japonais io resaka io. Dia ankasitrahana be lehibe izy ireo isika mpankafy rehetra ihany koa dia ankasitrahana be lehibe satria tena faly sy feno tokoa ny fonay mpikarakara tamin'ity round free ny mangamanga ity ary dia fampanantenanareo sady izay fa isy ny round four na ny andiany faefatra moa zany amin'iny taona ho avy taona 2024. Isan'ny nampiavaka ny famaranana ny seho androany ihany koa ny fanotrona ny ambassadeur-ny Japon ny hetsika. Natolotra androany moa ny loka ho andreo mpilalao nahazo ny amboara tamin'ny fifaninanana natao nandritry ny hetsika rehetra. Nampanantena loka goavana no sady miavaka ho an'izay mibata ny amboara amin'ny andiany manaraka ny tale generaly ny Dream In sy ny ABC Andry Raobelina. Si la situation sanitaire le permet, nous, chaîne de télévision Dream In et ABC, offriront des billets d'avion Tana, Japon, aller-retour pour les gagnants des concours issus de Mongamonga en 4e édition. Afapo avokoa ireo mpankafy tonga teny antoerana marobe aza no nangataka ny mba hamerena nyity seho nanomezana vahana ny kolotsaina japonais ity. Diniana eo anivon'ny antenimieram-pirenena amin'izao fotoana izao ny tolo-dalàna momba ny fivarotam-panafody eto Madagasikara. Tsy mety amin'ny holavitry ny farmasia eto Madagasikara ny fanovana arosony io tolo-dalàna io mikasika ny toerana tokony isy ireo toby fivarotam-panafody iray na ny dépôt de médicament amin'ny faritra ijoroany ny farmasia ho izy ireo. Mangataka ary ny fampiatona ny fandiniana ity tolo-dalàna momba ny fivarotam-panafody andalo anivon'ny antenimieram-pirenena ity ny holavitry ny farmasiana eto Madagasikara. Dinian'ny antenimieram-pirenena amin'izao fotoana ny tolo-dalàna manova sy mameno ny fepetra sasany voafaritry ny fehezan-dalàna momba ny fahasalamana na ny code de la santé. Ny fanovana arosony io tolo-dalàna io izay mikasika ny toerana tokony isy ny toby fivarotam-panafody iray na ny dépôt de médicament amina faritra ijoroany ny farmasia ka tsy mety amin'izy ireo ny tolo-dalàna raha ny fanazavany avy eo anivony holavitra misy an'ireo farmasiana eto Madagasikara. Ny zavatra faharoa hoe ao anatin'ilay texte zany misy soratra manao hoe ny dépôt de médicament légal ou non. Dia raha volany zany io ny dépôt de médicament tsy légal zany dia lasa légal ho azy. Tsy ekene zany.
ny zavatra misy koa hoe aiza ve ny olona nianatra eny taona namola vola sy manangana an'ireo fanafody ireo tatana an'ireo fanafody ireo mpiambina an'ireo fanafody ireo dia ailika fosiny am'izao mitovy amina olona na niveau BPC io na niveau baka fotsiny tsy nanao fianarana ambony fa juste telo volana ihany nianatra telo volana ihany nanao initiation dia hoe miaraka mitantana eo tsika tsy mety zany. Manoloana ny firotorotoana handany ny tolo-dalàna io dia angatany mpiantsehatra matianina eo amin'izay tontolo ny fivarotam-panafody izay amin'ny fomba entitra ny fampiatoana ny fandiniana azy. Ny fomba fitantanana ny fanafody milahatra eo ny PPN sy ny fanafody tsy fomban'izany dia raha ohatra ka hanova lalàna dia soroina izy ary amin'ny tokony ho izy dia ny zavatra angatana izy zany angambany hoe aleo mifandinika satria PDP ny zavatra tsy mety dia amin'ireo zavatra tsy mety ireo arenina isana mbaratonga fa tsy hoe soloana lalàna zao soloana tsirairay zao tsy mety zany satria fampititra ireo matoa nomena an'io alàna an'io sy ireo misy antony tamin'izay fotoan'izay fotoanandro zao fa niova ankehitriny ke zao firy moa zao ny olona manana bac plus 3 maninona reny tsy mahazo tsy reny ny privilégiena mba hoe anjaranareo indray zao fa miakatra ny diplôma dia mba zareo zany zao mba mahazo ny autorisation zay anisan'izay koa zany hoe famolavolana n'le lalàna vaovao. Ny fampiatoana izay angatahan'ireo lavitry ny farmasiana eto Madagasikara io dia heverina fa hitarika ny sehatra rehetra voakasiky ny tontolo ny farmasia mba hifampidinika ny dinika angatahan'izy ireo dia iraisan'ny solotena avy amin'ny antenimera-pirenena, ny antenimera-ndoolona, ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka, ny solotena avy amin'ny sehatry ny farmasia ary ihany koa ny solotena andreo tompona toby fivarotam-panafody eto amintsika. Mazana no misedra olana eo anivon'ny fiarahamonina ireo olona izay manana tsy fahatomombanana arabatana ho fanatsarana ny fiainan'izy ireny indrindra dia nisy ny tolo-tanana izay nataona fikambanana mpanao asa sosialy sy asa an-tsitrapo miaraka amin'ny ministera ny fahasalamana isitraka fandidiana maimaim-poana amin'ny hoetsika ireo olona izay manana tsy fahatomombanana arabatana indrindra amin'ny faritry ny loha izay aorian'ny fizahana izay ho ataon'ny mpitsabo maimaim-poana azy ireo. Rina Fanirso, Rivnirina Tekaleo. Betsaka ireo olona tsy tomomba narabatana no mila fandidina kanefa tsy manana fahafahana noho ny antony maro samihafa. Niainga tamin'izany ny hetsika tolo-tanana karakarain'ny fikambanana tsy miankina iray miaraka amin'ny ministeran'ny fahasalamana. Tanjonana tsara kokoa ny fiainan'ireo olona marary na manana tsy fahatomombanana arabatana araka ny fanazavana. Ny hetsika tolo-tanana dia hetsika karakarain'ny Rotary International misy eto Antananarivo renivohitra iarahana amin'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ireo orinasa maro malala-tanana nanolo-tanana ahafahana manatanteraka izao hetsika izao izay mikasika ny fandidiana maimaim-poana ireo olona sahirana any amin'ny distriktan'ny Moramanga manomboka amin'ny fahaenina ka hatramin'ny faha-12 ny volana novambra ho avy izao. Araka ny fandaminana dia 50% no isan'ireo olona misitraka ny fandidiana maimaim-poana any amin'ny distriktan'ny Moramanga. Betsaka ny faritra efa nanatanterahana fandidiana maimaim-poana tahaka izao teto Madagasikara. Saingy amin'ity taona ity dia any amin'ny faritry Moramanga indray no nanatanterahana izany. Mialohan'ny irosoana amin'ny fandidiana dia isy ny fizahana ataon'ny mpitsabo miankina amin'izay ny sivana fahana mandidina tsy ny olona iray ariky ny fanazavana hatrany. Ny faha-enina sy ny faha-fito ny volana novambra ho avy izao dia mbola misy ny sivana izay atao any amin'ny tompom-pahasalamana anaovana n'ilay fandidiana ho tonga any ireo mpandidy maimaim-poana sy ireo mpiara-miasa aminy avy eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana dia ireo no mahafantatra hoe ity azo atao, ity tsy azo atao. Efa misokatra ny fisoratana anarana eny amin'ny tompom-pahasalamana rehetra manerana ny distriktan'ny Moramanga. Tsy hanavana sokajy taona izany fa afaka andraisan'ny rehetra anjara avokoa.
fa anisan'ny nitondra takaitra sy fahovazana be loatra vokatry ny valanaretina Covid-19 teto Madagasikara ireo izay mpisehatra manodidina ny famokarana sy ny fanodinana ny lamba. Izy ireo no voasafidy hisitraka voalohany amin'ny fanombohan'ny tetikasa fampiroboroboana ny asa mendrika. Tetikasa izay nokarakarain'ny vondrona iraisam-pirenena momba ny asa fikambanana izay amin'ny alafafantarantsika amin'ny alalan'ny hoe OIT ho fiarovana ny mpiasa eo anivon'ny lafin'ny fahasalamana na amin'ny fisitran'ny zoany sy ny maro hafa amin'ny fanatanterahana ny asa no anton'izay tetikasa izay. Ainara Barso sy Stéphane Rakoto Malala no mitondra ny votoatiny. Nadomboka tamin'ny fomba ofisialy androany ny atrikasa fanombohana ny projet Peter Work Madagascar na ilay tetikasa ho fampiroboroboana ny asa mendrika eto Madagasikara izay eo ambany fiahin'ny OIT fikambanana iraisam-pirenena misahana ny asa. Azo tombony voalohany ary noresana manokana nandritra izany ireo mpisehatra mandinina ny fandinana lamba izay hita fa isan'ireo niaram-pahavoazana lehibe nandritra ny valanaretina Covid-19. Bon, comme vous le savez, le secteur habillement a été lourdement affecté par la Covid parce que les importateurs, tous les magasins étaient fermés à l'extérieur, donc on ne pouvait pas acheter des pulls, on ne pouvait pas acheter des maillots, etc. Donc pour nous, le secteur habillement est très très important parce que Madagascar aujourd'hui est le premier pays exportateur d'habillement en Europe et cela apporte plus de 20% de devises au pays. Et donc pour ça, l'OIT est en train de consacrer plus de 3 millions de dollars à travers 3 projets pour appuyer le secteur textile. Nous avons le projet VZF pour la santé et sécurité au travail. Nous avons aussi un autre projet qui s'appelle Sustainable Supply Chain to Build Back Better. Nous avons maintenant le Better Work qui va appuyer le secteur textile. Nambarany ministry ny asa sy ny fampananana asa izay miara-miasa amin'ny BIT fa tombony lehibe ho an'ireo mpiasa malagasy rehetra mihitsy ny fanatanterahana ity tetikasa Better Work ity ho fanatsarana ny fahasalamana, ny zo ary ny fiarovana ny mpiasa eo am-panatanterahana ny asany. Nosinganina manokana ny sehatry ny fanodinana lamba noho ny fahaverezana asa be loatra nandritra ny Covid-19 sy ny firoborobony amin'izao fotoana izao. Tombony be dia be tokoa ho an'ny mpiasa malagasy izany satria dia anomboka indray zareo zany hatreto mikasika ny fanorenana amin'ilay production mikasika ny textile izay misy aty dia anohy ny fanofanana izay efa nataon'ireo inspecteur de travail indrindra anatsara mikasika ny fahasalamana sy ny sécurité zany ny fiarovana mikasika ny fanatanterahana ny asa dia zava-dehibe zany eo amin'ny lafiny firoborobon'ny asa mendrika ho an'ny rehetra araka ny voalaza teo tena betsaka tokoa ireo very asa nandritra ny Covid-19 iny ary izay mihitsy no ifatohana manokana mikasika ny textile satria anisan'ny miroborobo eto amintsika io textile io nefa dia izy no niarany zany anisan'ny niarany fahavoazana nateraky ny valanaretina iny dia izay no raha miasa amin'ilay Better Work izay misokatra ankehitriny ity. Ankoatra ireo mpisehatra amin'ny fanodinana lamba araka izany dia samy sitraka ity tetikasa ho fampiroboroboana ny asa mendrika ity avokoa ireo mpiasa malagasy rehetra ary hiatrika fiofanana tsy ho ela ny avy eo anivon'ny sehatry ny famokarana lamba na ny secteur textile. Feno 530 taona ny nidiran'ny fiangonana anglikana teto Madagasikara finoan'izay isan'ny nentindreo misionera anglisy tany amin'ny taona 80 sy 700 tany ho any ny alahady lasa teo no isan'ny ivon'ny fankalazana teny amin'ny Ecclesia Episcopale Santa Laurent teny Andohalo fotoana izay nanararaotany fiangonana ihany koa nampahafantarin'ireo fanambogoavana miandry azy ireo ho an'ny taona manaraka sy ny hoavin'ny fiangonana iray manontolo isan'ny fanambogoavana ao anatin'izay ary ny fanarenana ny tranom-bakoka izay mitahiry ny tantara ny loharan'ity fiangonana anglikana ity izay mifandray ihany koa amin'ny tantaram-pirenena nisy teto Madagasikara. Andeha hoarantsika ary. Ny
taona araiky amin'ny 1970 no nanomboka tafapetraka teto Madagasikara ny fiangonana Anglikana. 19 taona teoriana dia mbola mijoro tsara ny fiangonana izay mankalaza ny ivon'ny Tanjobily ny teny Andohalo teny amin'ny Eklezia Episcopale Santa Laurent Ambohimanoro. Manamarika manokana ity fankalazana ity ny fanomezam-boninahitra ny station missionnaire Ramainandro any amin'ny distrika ny Faratsio. Toeran'izay mirakitra tantara goavana tamin'ny fahombiazan'ny finoana Anglikana izay nandalo sedra maro ankoatra ny firoborobon'ny sambo dia isan'ireo nenjehiny mena lamba ihany koa. Tsy mora ny lalana ny diavina hoy ny Monseigneur Narvelo Samuel Jaune, évêque ny diocèse n'Antananarivo, sangy tokony ivoizan'ny mpino hery ny fitodiana amin'izay sedra goavana no lalovan'ny fiangonana tany am-piandohana izay nandritra ny fitariana ny fotoana omaly. Amelomana indray izay afim-pitiavana ao amponin'ny kristianina izay ny amin'ny finiavana iazakazaka itorin'ny filazantsara na dia eo aza mety fasarotana satria fantatsika tsara fa voamariky ny asa nataon'ny sakatsakana maro tamin'izany moa ny asan'ny andro mena lamba ny fametrahana an'izany asa zany tamin'ny fotoan'androny kanefa ataoko fa Andriamanitra ny tompony asa ka tafapetraka somatsara izany fotodrafitra asa samihafa rehetra izany ho tsanga mato lehibe izany asa missionnaire zany ary tsy nijanona tao fa nipita ary ny helipatrana manerana ny diocèse ny firenena mihitsy aza mivokatra. Ankoatra ireo hetsika marobe ny tanterahana tao anatin'ny Tanjobily dia fanamby goavana apetraky ny diocèse ihany koa ny fanarenana ny trano sokera ao Ramainandro ifitoerana natsangan'ireo missionnaire anglista amin'izany nampianarana ny olona iotra teo amin'ny fiainana. Toeran'izay mitahiry vakoka goavana tsy afa-misaraka amin'ny fiainan'ny fiangonana sy ny tantaram-pirenena hoy ny Sojabe avy ao Ramainandro, trano vatovatelo ho an'ny Anglikana ankoatra ny eny Ambohimanoro sy Ambatoaranana. Vakoka anankiray antsoina hoe trano sokera moa izy io izay trano nampiasain'ny missionnaire nampiofanana ireo olona ay andrafitra na trano zany na fanaka vita amin'ny hazo na amin'ny brika teo ihany koa ny fahaizana manao ny zaitra sy ny tariny ary ao anatin'io toeran'io rehefa vita sitrapon'Andriamanitra dia anaovana musée moa zany ampirantiana ireo vakoka maro samihafa. Varanana amin'ny fiaraha-misakafo eny amin'ny akany Fanirintsoa eny bypass Ambohimangakely amin'ny 9 novambra ho avy izao ity fankalazana ny Tanjobily 530 taona nahatongava ny fiangonana Anglikana teto Madagasikara ity. Ireo fandaram-potoana izay tokony ho tadidinao ny faran'ity herinandro ity satria amin'ny sabotsy 9 novambra ho avy izao ny fotoana izay iarahana amin'ny momota izay amin'ny falifaliana ireo ankizy ao Antsahamanitra ankoatra ny fampisehoana iarahana amin'ny momota sy ireo vahiny nasainy anafana izay fotoana izay dia maro be ihany koa ireo hetsika hanampihavanana io fotoana izay karakarainy Canal 7 Events io anisan'ny tonga ampiala voly ao anatin'izay ny aléa des possibles handehany hoaratsika ny tafatafa sy ny santionany sahady amin'izay hetsika amin'ny 9 novambra izay. Ampiala voly ny ankizy indray ny Canal 7 Events amin'ny sabotsy tolakandro ho avy izao hetsika izay iarahana amin'ny momota sy ny namany ao Antsahamanitra. Cirque momota ao Antsahamanitra 6 novembre. 6 Ankoatra ny fampisehoana izay ho ataon'ny momota sy ny namany, hetsika maro isan-karazany no ifandimby mpiampifaly ireo ankizy mandritra io fotoana io. Andray anjara ao anatin'izany ireo aléa des possibles, ampiseho ny acrobate sy jongleur ary ny contorsionniste mampiseho fahagagana amin'ny vatany. Manomboka amin'ny 2 ora sy sasany tolakandro ny fampisehoana amin'ny asabotsy izao, samy asaina ho tonga avokoa ny rehetra indrindra ireo ankizy. 7,000 ariary ny vidim-pidirana ho an'ny tapakila tsotra ary 5,000 sy 2 alina ny famandrihan-toerana.
Anomboka ny sabotsy 9 novambra raika amby 24 izao ihany koa ny K-pop cover competition, ilay fifananana nataon'ireo mpakafy ny kolotsaina koreana amin'ny alalan'ny hira sy ny dihy. Marobe no tonga nandray anjara tao anatin'izany ka dia misa 70 izy ireo no hifaninana eny amin'ny plaza Ambeflo amin'io sabotsy 9 novambra io. Entanina araka izany ireo mpakafy mba anoana an'ireo izay mpifanandrina tohanan'izy ireo sy liana amin'ireo kolotsaina koreana ihany koa, ary na tsy mpakafy ihany koa aza dia asain'ireo mpikarakara mba ho tonga anatrika izay fotoana izay satria dia natao ho an'ny rehetra tokoa izay hetsika izay ary tsy voafetra raha teo ny taona ho amin'ny fankafizana izay kolotsaina koreana izay. Andeha ho hainontsika ny fanampim-baovao entiny Aina Rabarisoa amin'ny rindran-tsary ny Stefan Rakotomalala. Miisa 70 ireo mpihira sy mpandihy hiatrika ny K-pop cover competition eny amin'ny plaza Ambeflo ny sabotsy 9 desambra ho avy izao. Ampiseho an-tsehatra ireo hira sy fandihy koreana amin'ny fahaizan'izy ireo manokana. Hitaraka izany fa marobe ireo tanora malagasy no liana amin'ny kolotsaina koreana. Mbola mitohatra ny hetsika karakarain'ny fahitalavitra Dreaming amin'ity volana novambra ity misy ny fifaninanana K-pop cover competition izay ao anatin'ilay hetsika Egyo Show andiany fafolo izy io amin'ny fifananana K-pop azy moa zany dia interprétation no atao amin'io interprétation na hira sy dia K-pop. Maro dia maro tokoa ireo mpandray anjara satria dia miisa 70 zany hoe ao anatin'izay 70 izay ny mpandihy sy ny mpihira amin'io andro io koa. Natokana ho an'ny rehetra ny fanatrehana ny K-pop cover competition amin'io sabotsy io. Entanina araka izany ireo mpankafy ny K-pop rehetra ho tonga anohana ireo mpifaninana eny amin'ny plaza Ambeflo. Na ihany koa ireo liana sy ala volo fotsiny fa hisy vahiny hafa ihany koa tonga nafana ny hetsika amin'io fotoana io. Tsy voafetra ny toerana dia tonga ava daholo na makafy K-pop ianareo na tsy makafy K-pop mety ho tianareo le izy raha ohatra mahita an'izay aty ianareo. Misy ihany koa ireo vahiny izay ho asaina amin'io izay anafana ny lanonana amin'io fahenany volana novambra io. Ny Egyo Shop ihany koa dia andray anjara amin'io hetsika io ho anareo izay te hividy article na goodies K-pop ety amin'ny plaza Ambeflo ny fotoanantsika tsy voafetra mihitsy ny toerana 2:00 monja ny vidim-pidirana. Manomboka amin'ny 10 maraina dia fampisokatra ny vavahadin'ny plaza Ambeflo amin'ny sabotsy izao. Ankoatra ny K-pop cover competition ho tonga eny an-toerana andray anjara amin'io hetsika io ihany koa ny Egyo Shop ho an'ireo maniry ny hividy ireo kojakoja maro samihafa manodidina ny K-pop. Manasa ny rehetra ary ho tonga fa 2,000 monja ny vidim-pidirana. Fa ny aina tao anatin'ny fahasahiranana efa ho 20 taona mahery izao no niaratsy ny lalana ivezivezena any an-toerana ireo mponina eny amin'ny fokontany Ankasina, indrindra rehefa tonga ny vanim-potoana ny fahavaratra dia hatreny ankitrokely ny rano maloto izay tsy maintsy andehanan'ireo mpianatra hamonjy sekoly ankehitriny dia nasy-panamboarana ny ampany amin'ireo lalana ahafahan'ny mponina mivezivezy ireo mba hampihenana indrindra izay fahasahiranana izay tamin'ny alalan'ny fifaninanana izay no karakarain'ny Conseil de développement d'Andohatapenaka no nahazoany fikambanana mitantana foto-drafitrasa misahana ny rano loka mitentina 10 tapitrisa ariary ary nanatanterahana izany. Andeha arahantsika ihany koa ny fanazavana entiny Aina Rabarisoa eo amin'ny rindran-tsary ny Stefan Rakotomalala. Ny joboka anaty rano maloto isan'andro ny mponina rehefa hivoaka ny trano tetỳ amin'ny fokontany Ankasina 70 hektara indrindra rehefa fahavaratra. Samy seza fahasahiranana avokoa ny rehetra fa indrindra ireo mpianatra andeha hamonjy sekoly sy ireo mpiasa izay hamonjy ny asany andavanandro. Nanova ny fiainan'izy ireo araka izany ny fahafitan'ity lalana vaovao ivezivezena isan'andro ity. Soa azony tamin'ilay zany eo amin'ilay ankizy mandeha mianatra ny be antitra sy ny marary samihafa zany dia mba afaka entina somatsara amin'ilay izy fa taloha zany raha tena mandinika an'ilay izy na babena na rehefa tonga ny tondra-drano entina amin'ny lakana izay vao tonga any amin'ny hôpitaly na any amin'ny dokotera efa ny rano maloto ohatr'izay mety eo amin'ny 400 na 300 mètres eo zany mbola misy tsy vita zany ny ampahany mivoaka mankany Andohatapenaka ny toyany zany.
Anisan'ny tanjon'ny CDA ny fahafahana manao foto-drafitrasa hanala fahasahiranana ny mponina ety ambany tanàna, izay antony karakaran'izy ireo fifaninana ahafahana ireo fikambanana kely maro samihafa eny anivon'ny fiarahamonina manatanteraka izany. Anisan'ireo azo loka tamin'ny fifaninanana ny SRDA, fikambanana mitantana foto-drafitrasa misahana ny rano. Vola mitetina 10 tapitrisa ariary no azon'izy ireo ka nahafahana nanao ity tetikasa fanamboarana ny lalana eto amin'ny fokotany Ankasina ity. Momba n'ity fanamboaran-dalana zany dia tetezakazo moa tonga ny beto no projet nataonay zany, 520 metatra no nanaovana faninanana dia nahazo zany zay loka 10 tapitrisa. Dia tadiavina moa zany fanampiny satria 9 tapitrisa ariary no tetibidin'ilay tetikasa, dia ny 5 tapitrisa ariary nalohanay association mitantana foto-drafitrasa misahana rano moa zany zay. Dia ny ampiny nalohan'ny fokon'olona tetỳ tanàna zany nandoa 5,000 isa-tokantrano zareo, dia nahangona teo amin'ny 2 tapitrisa teo eo. Dia feno ilay vola dia ny fokotany koa nanampy vola ihany koa tao anatin'izay. Notokanina androany ity lalankely vaovao nanafa-pahasahiranana ny mponina Ankasina ity. Mbola pahany amin'ireo lalana mila fanamboarana ihany anefa ity vita ity raha ny fanazavana, milaza ny anampy amin'ny fanohizana ireo mbola tsy vita ny avy eo anivon'ny komina Antananarivo renivohitra, izay tonga nanatrika ny fanokanana teny an-toerana. Nisokatra tamin'ny fomba ofisialy omaly tany Glasgow any Écosse ny COP26 fivromben'ny firenena mikambana momba ny toetry ny andro andiany fahaenina amby roapolo. Mandray anjara ao anatin'izany Madagasikara rehefa tonga ny an-toerana miatrika ity fivoriana ity ireo delegasiona izay tarihan'ny filohan'ny Repoblika ny andro faharoa, izany hoe tokony ho androany hariva no andray fitenenana ny filoha Andry Rajoelina isan'ny vahaolana roa Madagasikara. Ato anatin'izao ady eran-tany ho an'ny fiovaovan'ny toetry ny andro izao ny fitsimbadiana any amin'ny fitrandrahana sy ny famatsim-bolana ireo tetikasa mifantoka amin'ny angovo madio. Tafiditra ao anatin'ireo firenena anjatony mahery mandray anjara ao anatin'ny COP26 fivorian'ireo firenena mpikambana andinihana ny fiovaovan'ny toetry andro maneran-tany i Madagasikara. Fotoan-dehibe hanapahana ny hoavin'ny planeta, indrindra ny tany, ny COP26 no ny voka-dratsy ny fahapotehan'ny tontolo iainana izay efa zakain'ny ankamaroan'ny firenena. Raha ho an'i Madagasikara manokana dia ny voka-dratsy tsy azo lavina vokatra izay takaitra ny fiovan'ny toetr'andro izay ny kere izay mianjady any amin'ny tapany atsimon'ny nosy. Manaitra ny Madagasikara amin'ny paikady matotra tokony ho ampiarina, ao anatin'izany ny firenena mikambana, eo ihany koa ny fahapotehan'ny ala izay tsy mitsahatra ny ringan'ny afo saika isan-kerinandro sy ny fikapana ala. Mangataka famatsim-bola manodidina ny 100 tapitrisa dolara amin'ireo firenena-dehibe ny filoha Andry Rajoelina ao anatin'izao fandraisany anjara amin'ny COP26 izao. Vola izay hamatsiana sy hamporisihana ny fampiasan'ny tokantrano 5 tapitrisa eo ny etanol. Vahaolana lehibe hiatrehana ny takaitra teraky ny fiovan'ny toetr'andro, indrindra fa aty Afrika ny fahaizana mamatsy ireo tetikasa sy mitrandraka ireo angovo madio sy azo avaozana ho hiatran'ny filohan'ny Repoblika. Delegasiona maromaro no misolo tena ny Madagasikara any Écosse ato anatin'ny COP26. Isan'izany ny ministry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy, ny avy eo anivon'ny toe-karena sy ny fitantanam-bola, ny avy amin'ny raharaham-bahiny sy ireo olom-boafidy ary rafitry tsinjaram-pahefana isan-karazany. Vaovao iraisam-pirenena ho aty Afrika isika atao aorian'ny fanonganam-panjakana izay nitranga tao Soudan dia mitohy ny fihetsiketsehana izay ataon'ireo mponina ao an-drenivohitra ao Khartoum, misa 4 ireo maty vokatry ny tifitra sy ny fifandonana ary nisy bomba nipoaka ihany koa. Nandritra izay fihetsiketsehana izay mahery ny 20 ireo naratra vokatry izany. Tsy mankasitraka ny fitondrana miaramila ireo vahoaka any an-toerana noho ny fifandraisana tapaka sy ny voka-dratsiny izay mitondra krizy lalina raha ny fanazavana ireto olona ireto.
Ny toy ny hetsika nataon'ireo vahoaka ny Soudan no ny tsy fankasitrahan'izy ireo ny fitondrana miaramila amin'izao. Ny fitondrana sivily no tian'ireo vahoaka hitondra any an-toerana raha ny fanazavana. Mahery ny 20 ireo naratra vokatry ny bomba nalefan'ireo mpitandro ny filaminana ary 4 koa ireo maty noho ny fihetsiketsehana. Tapaka tanteraka ireo fifandraisana amin'ny any ivelany noho ny krizy izay misy any an-toerana. Nisambotra ireo mpanao fihetsiketsehana toy ny mpitarika antoko politika maromaro izay nanao fihetsiketsehana tao Khartoum ny mpitandro ny filaminana. Tapaka daholo ny fifandraisan'ny Soudan amin'ny firenen-kafa noho ny krizy ka mahatonga ireo mponina manao fikomina. Miato ihany koa ireo fifandraisana amin'ireo firenena any ivelany mikambana noho ny fanonganam-panjakana izay nisy tany an-toerana. Fantatra ihany koa izao fa tapaka ihany koa ny fifandraisan'ireo vahoaka amin'ny aterineto ka mahatonga ireo mponina mikomy. Mialohan'ny tena isarana dia andelo atsidiko aminao ny vinavina sy ny mety ho endriky ny tontolo andron'ny rahampitso hanomananao ny akanjo raha toa ka hivoaka ny trano. Watoboka any amin'ny faritra tapany avaratry ny nosy ahitana ny faritra Diana sy Isava dia afana izay tontolo andro ny rahampitso izay ny maripana ambany indrindra dia 13 degré Celsius raha toa ka 13 degré Celsius no ambony indrindra. Ikisaka ny andrefany Madagasikara indray sika izay ahitana ny faritra Boeny, Sofia, Melaka sy Ibetsiboka dia ahitana rotsakorana aloha zany any amin'ireo faritra Sofia sy Ibetsiboka ireo ary dia manelanelana ny 20 hatrany amin'ny 4-13 degré Celsius ny maripana rahampitso. Faritra manaraka ho an'ny tapany atsinanan'ny Madagasikara dia hosembarandraona ihany aloha zany ingabe masoandro rahampitso itovitovy ny toetrandro aloatra mangoro analanjorofo sy atsinanana eo anelanelany 5-10 degré Celsius hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripana. Ho an'ireo faritra avoatany dia ahitana orana ho an'ny Bonglava sy Itasy raha toa ka dia somary latsaka kely saingy anevokevoka ihany ny tontolo andron'ny rahampitso ho an'ny faritra Analamanga sy Vakinankaratra eo anelanelany 14 degré Celsius hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripana. Ho an'ireo faritra any amin'ny ilany atsimo atsinanana izay ahitana ny vadivavy fitovinany sy ny faritra atsimo atsinanana aloha dia ahitana rotsakorana ihany koa ny tontolo andro ny rahampitso ho an'ny Namoromanima Matsiatra Ambony sy Orombe dia eo ihany izay hafanana izay ny maripana dia mety latsaka hatrany amin'ny 13 degré Celsius raha toa ka tafiakatra hatrany amin'ny 30 degré Celsius. Farao no an'ny faritra atsimo andrefan'ny Madagasikara maina tanteraka ny andro an'ny faritra Anosy ho an'Androy sy Menabe atsimo andrefana kosa dia afana izay andro izay na dia hosembarandraona ihany aza ny maripana eo anelanelany 17 degré Celsius hatramin'ny 12 degré Celsius. Dia izay indray no azoko natolotra taminao tamin'ity takariva ity, misaotra tsy nisaraka taminay hatramin'ny fiafaran'ny logité, ny tenako dia mamy fotoana ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Tellement des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Blossom White nanolotra anao teo ny le JT. Blossom White dia amin'ny vidiny 900 ariary. Ye sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique nanolotra anao teo ny le JT. Ushuaïa nouveau déodorant compressé vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Université ASEM, une des grandes universités à Madagascar. Université ASEM nanolotra anao teo ny le JT. Université ASEM, dignité, créativité, qualité. Tiara nanolotra ho anao teo ny le JT. La saveur ultime des fruits. Sardine Liberator, nanolotra ho anao teo ny le JT. Sardine Liberator, les sardines nantsiro tsara lavitra noho ny sardine rehetra. Liberator, une liberté de saveur.
misy iporeminadoly zay aleandrangà tanantsirabe tamaga majoenga mpampianatra betraikefa satrara dokotera professeur magistrat investissez dans une valeur sûre. Ibrahim nanolotra anao teo ny le JT. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 si box 37. Valambe fultona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala azy manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy mitondra karapanondro tongava fa tombontsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika aza hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana amin'ny fiparihan'ny valanaretina coronavirus arovako ny tenako arovako koa ny hafa anao vaksiny a maimaim-pona tsy antery ary antsitrapo ny fanaovana vaksiny Madagascar manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bimray, miara-mitana ho samy salama, miara-mitana miady amin'ny coronavirus.